Faly miarabantsika rehetra indray mbola tsara karakory basy manahoana salama akory ale salama vantegna akory lahaly akory ge akory li akory kwa akory rehiragnitsy akory izy io raha ny zavatra ho zaraintsika androany moa dia ny mahakasikasika ny raha politika no bosibosina fokafokanao zarazarantsika eto indrindrindra ireo mahakasika ny député na solombavam-bahoaka izay latsaka amin'izao fotoana izao ty efa kosa mbola ao anatin'ny fonja ana Fanagadrana ireo Kandida latsaka ireo satria voaroiroy hono ireo mpitondra fanjakana fa nanao kolokolo na mbola tsy hainy ambadiky izany rehetra zany na ny hevitra manko ny filohan'ny tangalamena fa hoe tsisy dirany filohampirenena Joel na fitondran-fanjakana izany raha izany fa Fanagadrana izany ary ity misy tapatapany rahatsika zay fanakevitra nataony zany tsy mankasitraka ny Fanagadrana sy ny antony politika atao amin'ireo kandida sasany ny fikambanana tangalamena araka ny nambarany filohan'izy ireo androany toy ny nahazo ny kandida solombavam-bahoaka tany Fanagadrana izay nahitra ponja efa orotokom-bolana izay ary mbola tsy nivoaka ny fonja hatramin'izao nisy anefa kandida hafa izay nahitra ponja 5 efa nivoaka ny fonja io dia matetika adaveo fosiny hoe resaka manavakavaka eo aloha namotany misy resaka kandida ka sy tokony tony azereo ataony heridero tsy zavatra karaha satria miantony zao ohatra tasirabe zao roy andro fosiny dia navoaka magnino zany resaka hoe aina côté zany misy zavatra karaha io misy voatombolana tsy mbola avoaka misy mpangatahana izy zany ampanjaka lonaka ireo filaminasana tangalamena aro zany nangataka an'io nefa hatramin'izao zany mbola tsy navoaka zareo le olona toeran'io zavatra hoe mpandimbasana io niany anao amin'ny toeranao aregna anao manjary mpamaripaty fosiny zany ohatra hoe atao eto Madagasikara satria ohatra hoe misy zany hoe mitondra zany olona ray afaka amin'ny toeran'io avy dia maripaty zany fomba toeran'ny Madagasikara fa tsy mety zavatra karan'io fary ny mpamaripaty ohatra ny fosiny zavatra to eto Madagasikara fa sisy mpantsana mivoaka zany sy hita fa amaripaty ohatra n'izany fosiny rehefa Fanagadrana olo zany sy mety zany nanambara moa ny filohan'ny tangalamena fa manimba endrika ny filohan'ny zava-misy na sy ny resaka manokana ireo olom-boatendry sasany izay manararaotra manapatra ny fahefana napetako anazy aloha dia zao tsy président de république loatra magnano an'io fa ireo olona madika miaraka aminazy ireo magnano zavatra sy mety karan'io araka ny sakanantsy eo hoe magnino mana ohatra zanaka ny côté dia ampiriano vao tsy milay avoaka na iny asirabe zany dia roy andro fosiny dia tonga dia navoaka zavatra io krisy avy amin'ny président loatra zavatra io fa ary nareo aty miaraka amin'ny président io tena magnano zavatra sy mety io ka manimba ny président zavatra karan'io oka nareo mba misaigna nareo miaraka aminazy za moa miaraka aminazy any za miaraka amin'ny président zao fa zay tsy magnano toetra ohatrataonazareo miasa sy tangalamena mpanjaka lonaka rehetrarehetra zany isangana isika na mbola mitohy zavatra karan'io fa tsy mety amin'isika zavatra toana zareo tsy magnano tagnilany zavatra loatra fitrandaniny kosa nefa maneho hevitra ireo zanaky nantisaka fa tsy rariny sitsy zao atao fitondram-panjakana tariny filohampirenena Joel zao Fanagadrana izay olona tsy atahorana izay latsaka izay ary naneho hevitra zareo fa hoe avoa izay faran'izay haingana ny kandida zareo fa ilatsaka ary hofidiany zareo nefa kosa fanakasakana ary Fanagadrana no misy eto amin'ny tany sy firenena ary di ihany koa fanakevitra izay natao zareo izay mitaky avy hatrany mba mamotsorana namohana izany kandida zareo satria misy fanakavahana maro ny kandida ireo solombavam-bahoaka no navotra no navoaka ny fondra efa tsy haitsika tsony manko amin'izao fotoana izao ny mahakasika ny filo i mera ny digo soarezy atsiranana izay mbola tsy misy vaovao hatreto ny mahakasika an'izay izay no zava-misy eto amin'ny tany sy firenenetsika azadina hatrany miabonena manao zay amina commentaire afatsika matsaratsara zavatra izay
Angatany ireo zanaka te hisaka ny amoana tsy misy etakandro any Mahavitara Silvestre, kandida solombavam-bahoaka amin'ny distrikan'ny Vangaindrano, izay nahitra ponjy ny Antanimora efa roa tokom-bolana izay. Nilaza moa ireto zanaka te hisaka ireto fa resaka politika no antony isamborana azy ary misy ny mizana mitanila ataon'ny fanjakana. Iahay zanaka te saka eto Antananarivo miaraka amin'ireo solon-tenan'ny lonaka reto dia manao izao fanambarana izao. Manoloana ny fampidirana ponja eny Antanimora io zanaka io dia tsy afaka angina isony zahay zanaka te saka. Eto dia tsy miresaka propagandina Kandida fa momba izao asonjay atao amin'ny zanaka te saka izao. Efa nisy ireo fanambarana sy fangatahana fiaolana amin'ireo tompona andraikitra isasokaziny nataon'ireo ampanjaka te saka. Ireo lona nanoloana ity raharaha ity nefa herinandro maromaro zay dia tsy nahazo fiaonana. Vao aingana teo anefa dia nisy kandida hafa zanaky Asirabe koa nampidirina ponja vonjy maika tao Antanimora raha araky ny elo dia voaroiroy tamina raharaha hafa koa. Andro visivisy taorian'io dia navoaka nge zanandreo. Somary taitra izahay zanaka te saka satria sapa fa misy ny fitongolana amin'ity firenena Madagasikara ty. Araka ny fanazavana dia tsy afaka mamangy any Mahavitara Silvestre intsony ireto zanaka te hisaka ireto, ka noho izany dia miantso ny filoha Andry Rajoelina mba hijery akaiky ny zavamisy dia ny amoana azy ao am-ponja mialohan'ny faran'ny volana Aprily. Ny tena mahagaga anay dia tsy azo vangina eny amin'ny fonja isony io zanakinay io, ohatrany hoe namon'olo sanatria. Sapa nefa fa misy resaka ambadika politika sy feno ospotaky ny raharaha anenjenany zanaka io. Ka noho izany Andriamatoa filoha dia mitodika aminao manokana izahay zanaka te saka manerana ny nosy indrindra fa eto Antananarivo. Fantatsay ny fahendrenao izay anagnanao satria dia ray aman-dreniny Malagasy manontolo eny fidianana anao. Ka noho izany mangataka aminao zahay ny amin'ny fijerenao manokana famoana ny zanakay Mahavitara Silvestre izay kandida député ao Vangaindrano mba hamoana azy hivoaka ny fonja toy.